Anisan'ny manamarika ny fankalazana ny tsingerin-taona niverenan'ny fahaleovantena isaky ny 26 jona toy izao ny matso lehibe izay tontosaina etsy amin'ny kianjaben'i Mahamasina. Nandray anjara tamin'izany androany ny vondron-tafika. Nahavariana sy nahaliana ireo olona tonga marobe tokoa ny seho notontosaina tamin'ity androany ity. Nahatratra 2700 teo eo ka ny 2142 amin'izany mandeha an-tongotra ireo vondron-tafika nandray anjara tamin'ity matso ny 26 jona sady fankalazana ny faha-58 taona nahazoan'i Madagasikara ny fahaleovantenany teny Mahamasina. Amin'ny maha lehiben'ny tafika azy dia tonga nanome voninahitra ny matso ny 26 jona ny filoham-pirenena Andriamatoa Rajaonarimampianina Hery ary nisafo ny andian-tafika mialohan'ny fiatombohan'ny lanonana. Samy niezaka nitondra ny mampisongadina azy nandritra ny fandraisana anjarany ny vondron-tafika tsirairay nandritra izany matso izany. Matso izay notarihan'ny Général de Brigade Aérienne Ramasitera Niriniaina, lehiben'ny tafika an'habakabaka. Ny mpitsoka mozikan'ny tafika avy ao amin'ny Muzama no nisantatra ny matso. Narahan'ireo mpianatra avy amin'ny sekoly fampiofanana maro samihafa tao ny an'ny miaramila, ny sekolin'ny zandarimariam-pirenena, ny sekoly fampiofanana polisy. Niavaka ary nanentana ny mpijery ny fandraisana anjaran'ny hery vonjy taitra ao an'ny UZI, sampana iray ao amin'ny polisim-pirenena. Nilahatra nandritra ity matso ity ihany koa ireo mpianatra manamboninahitra avy ao amin'ny polisim-pirenena. Nandray anjara feno tamin'ity matso ity ireo mpiandry fonja, ny fadintseranana ary ireo mpiaro ny tontolo iainana. Niavaka kosa ny fandalovan'ireo mpitaingin-tsoavaly avy ao amin'ny zandarimariam-pirenena. Fa isan'ny tena niandrasan'ny olona ihany koa ny fidirana an-tsehatr'ireo vondron-tafika mandeha fiara izay nosantarin'ny Bemoto mpitarika ny cortège présidentiel. Mahavariana ny mpijery hatrany ny fisian'ireo fitaovana mavesatra fampiasan'ny tafika malagasy. Mbola fahafinaretana ihany koa ny mijery ireo sôvamagy sy ny fiara mifono vy milahatra. Tsy feno ny matso raha tsy misy ny fisidinana nataon'ireo fiaramanidin'ny tafika.